Noraisin'ny solombavam-bahoakan'ny boribory tany fa dimy ho andraikitra ny fanamboarana ny lalana mampitohy any Ambohidahakadradramamy sy Ambohimirary. Ity lalana ity dia manala fahasahiranana ho an'ireo mponina eny amin'ny faritra manodidina satria natao hifamezivezena tokoa. Feno roa taona katroka ny lozam-pifamoivozana goavana izay namoizanain'olona maro tetsy Ambohidahakadradramamy. Vokatra izay moa dia niferana ny lalana teny an-toerana mba tsy hivezivezen'ireo fiara lehibe mihoatra ny 3 taonina. Amin'izao anefa dia niova lalana ireo fiara lehibe ka nahazo ity lalana izay mampifandray any Ambohimirary sy Ambohidahakadradramamy ity. Mba tsy hisian'ny lozam-pifamoivozana eny an-toerana ary koa hialana amin'ny fahasimban'ny lalana dia nandray an-tanana ny fanamboarana ny lalana ny solombavam-bahoakan'ny boribory tany fahadimy. Katroka zao a nisin'ilay lozam-piarakodia dia nafatesan'olona amam-polony sy olona naratra amam-polony a teny Ambohidahakadradramamy. Dia hitanareo a fa nasiana tsato-by teny mba nanerana azy satria efa talohan' io zay dia efa niteny hoe mety hiterak'lozy io zavatra io, zay moa nivokany avy eo. Tena olana ankehitriny a lasa nyjily ty daholy a le tômôbila rehetrarehetra avy any ray. Taloha izy tany ny lalana a dia nafaty olona dia zao tonga aty ka amin'izao fotoana izao zany a dia voalohany rehefa simpy ty lalana ity tanako angamba potika be a za foana mitsatra farany eto laza hoe misy magnanangonangom-bolany fokontany a volapôziko dolo ny ala teto hatramin'izay. Ka amin'izao zany a ho amboarinay ty hatrany ambony ka hatrany ambany ho amboarinay ty a. Fa zao kosa efa nanokatra tany amin'ny kommune zay voalohany fierana 3 taonina ny kamion mahazo mandeha amin'ity, tsy misy kamion lehibe tsony mahazo mandeha eto na aniza na aniza, navadina italiana izy navadina frantsay izy a andalo mody ampanemba tsy azo andalana eto. Faharoa izy tato by ipetraka tsy ambony etsy mametra anio kamion sy ny avony sisisa mipetraka eo ka eto a zany dia manao antso an'izay manana kamion mihoatry ny 3 taonina eto Ambohimirary na mandeha amin'itya avoy de nysotso tavelany an-trano any fa tsy tafavoaka etsony. Ary zay a ndray ny andraikitray efa alatsany amin'ny kommune ny taratasy a fa zao na maly ny kommune na tsy amaly a tsy nisy mpiasan'ny kommune maty tetsy ambony tetsy, tsy nisy pôlisy maty teo a fa vahoaka ihany maty teo ka mba tsisy ny loza eto intsony a. Dia zay no antony anamboarana an'ity feno zay a eto moa zany dia sorana fa izay ny antoka ny lany a fa ny eo amboriboro tany fadimy zany a kommune ny antoka mpiasa fa na ny vy na ny somon na ny fasika dia zay eto. Mbola manamafy a fa tsy misy volapokon'olona zany angongonina satria ohatra mare zao hoe mifokotany makamaka volany a nefa tsisy tody aty akoa, tsy misy volana iza n'iza fa iza depute ny igaranti iantoka zay lany rehetrarehetra eo a misy malala tanana moa dia efa raisana izy. Efa eny anivon'ny kommune avokoa ny taratasy momba ny fanamboarana ny lalana izay aritra iray volana eo eo raha nambaran'ny solombavam-bahoaka na efa raholodinina hatrany. Ny tenany manokana no misahana ny lany amin'izany ka ny kommune kosa ny manome ny mpiasa amin'ny fanamboarana ny lalana. Tsy tokony hisy hoy ny tenany olona angataka volam-ponina noho ny fanamboarana ity lalana ity. Manomboka izao ihany koa dia tsy afaka hampiasa ity lalana ity ny fiara lehibe mihoatra ny 3 taonina.